Vika Safatambary. Ireo any miaina ny tantara, Domona, Aina, Saondra, Eva, Solofa ary Tahiry. Mavesabesatra. Hita hoe farany volana marina ny andro. Mba atao hoe zay metiko. Ino raisany no pijahanareo? Kay, le ino ty? Nafaranareo tsara haiko fa vidiko fotsiny hoe pijako. Merci. Ary indray ino? Kiraro ty. Kiraro. Kiraro sendra mba hitako teo an-tsena kely teo dia mividiko. Hoe? Taoko mba tsara ihany. Kay andela. Sady ahy any olona anao an'ity. Ny avy hoe 37-38 dia ny anao 40 dia. Fomba tsara kosa izy izany, atao mba mahay miantsena. Haitsika io. Izany hoe kamo fotsiny le irahanao reny. Fa raha fiantsenana izany hoe mahay tsara mihitsy. Raha tsy saina. Dia ino vola? Ohatrinona izany ty? Tsy haiko e. Pija ray sy kirarona enin'alina no vidiko. Orfabia. Zako efa zatra an'le masinako. Tsy haiko ahoana kiraro ray sy pija ray ve dia tsy hainao mikaoty an'izany? Tsy haiko e, kamo be ah. Ohatrinona moa le kiraro? Enin'alina. Enin'alina dia mipija ty 5,000 sy 4,000. Ieko. Dia 5,000 sy 4,000 izany. Sa hoe dia tsy hainao mikaoty anazy? Dia raha nasorana an'iny karaha manao dia ohatrinona izany? Tena marina raha mba hisy an'izany ty vola ty fa sao dia mba nanary vola tandray ianao. Tsy nanary vola izany fa io e, marina tsara io. Sao dia tsy namerena mpivarotra ny volanao? Namerenako, reto. Tanao reto majinika reto. Tsara ampy 5,000 ty, io mihitsy ary nefa teneniko eo. Tsy ampy 5,000 ahoana akory santalina. Tokony 5,000 sy 2,000 izao ny fameniny ty. Dia nefa 2,000 sisa. Enin'alina 5,000 sy 2,000. 5,000 sy 2. 5,000 sy 4,000. 5,000 sy 4 izay. 5,000. Dia tokony Ahery zaniko. fa ty faby ty ve adaly e. 5,000 sy 4 ranga izany e. 5,000 sy 4 sy ny 5,000 sy 2,000. Dia aiza ny 5,000 aiza? Sy vetsy ty izao a. Dia 2,000. Dia aiza ny 5,000? Nenao koa izany efa manana sy vetsy dia 5,000 koa no sy naresaka be eo. Ka narinao tandray izany ny volako. Tsy very izany izay fa mety any anaty paosiko any ihany e. Sao dia tsy navery ilay mpivarotra pizza? Sy naverina fa salao moa hoany izany santalina fa mba amin'ny faliry efa mahazo an'ity sy vetsy ty a. 5,000 be izao mahavita laoka antsika senao izay. Nao koa izany. Fa mameo argent dépôt aloha. Ty ary izao mety tsy ho ampiko. Tsy ampy ahoana? Koa mbola andony écolage ny ankizy ny jiramatsika niakatra be ery amin'ny adalanareo. Izay nefa hitenenako anareo foana hoe mampireta hafa za dia mampiasa an'ity fatana mandeha courant sy ny tariny ity. Za rehefa tsy dia mampiasa fa ina ilay nataonareo nanao fetifety tato an-trano tamin'ny novina iny. Ny nareo ny mpiara-miasa reny dia izay no nampiakatra be zavatra kely indray mandeha iny very santalina dia ampiakatra be any ohatra izany. Teneo mihitsy ilay ankizy amin'izao vakansa izao fa aza dia milalao an'io jeu io be loatra fa mahakamo mampiakatra jiro. Mba vikely aloha ty an-dakozia ty. Fa tsy hitanao ve izany mbola mijery vaovao io? Ka mitsilopilopy be ilay jiro dia mahakarary maso be tsy isy zavatra hitako mihitsy ao an-dakozia. Mba soloina kely ilay ampolinao vetivetika sady voavidy mihitsy. Le tension an'ilay jiro mihitsy miaka-midina e. Eny e, kay fa soloko an'ilay jiro na matanjaka. ny tele akoary ny ato maizimaiziny e. Sy amora angava aza manao an'io fa mba maika may ilay laoka. To dia esory aloha ilay laoka. Mbola miandry vaovao kely vetivety a. Lerana ty ve ao tsara e. Nareo dia tsisy afa-tsy ny anelingelina olona ihany zavatra vitanareo ataovy izany e. An'olo an'izany koa angaka ilaina anay. Tsy takatro angela izy fa natakatro ve tsy efa nataoko efa ela. Asio seza re a. Fa hoe tsy takatro ana seza Ary aza mitabataba ianao fa tsy henoko mihitsy ilay zavatra ato. Tena vonoako raha io tele io tena marina mafy a. Zaza manao an'izany moa e. Alao rehefa aveo ary. Zavatra tsisy 10 minitra dia vita izany aveo menimena indray misy kadradraka ka ny laoka nefa ny mason'olona tsy mahita tsara amin'ilay izy. Misy crédit kely ve any aminao ary? Atao inona? Etsoka ny falibeko.
Faly be atao inony. metaka nyzany tsiro zaniko. Andriamanitro. Ametako ampola ve dia tsy plombier? Mba mahalala mianatra ary Faby lehilahy nge ianao e. Izy ane vitako fa hafa ihany ny professionnel manao zavatra e. Mety zay zao mahatonga ny mitsolopolopo, tsy mipetraka tsara amin'le toerany le ampola. Tena miaiky anao ty a. Sady ianao ve ho fatin'izay 10,000 kely mena ny faly be eo e? Dia zao andro alina zao mihitsy ve no andrebirebena olona n'olo ampola ray? Tsy mampiasa torsa aloha, tsy lova amin'ny torsa ny zavatra sy andrahonao ao. Tsy mba mahita ny fahasahiranako mihitsy ianao. Tsy mba vonana nampy ahy mihitsy zany. Efa manome vahaolana ho anao aho zaniko. Fa tsy afeniko anao ne. Eo ambanan'olo ampola ihany aho fa may an'le courant fay a. Fa nga tsy mipihana ny compteur e. Ngamo zany mila pihana. Ana mihitsy tonolo. Anao mihitsy miandry amin'ny faly be ka. Ao tsara kosa zao ka. Ty foana na pisy problème mety fa zay izy vita ihany fefy tsara. Ary aho tena mahay ihany raha ohatra hoe mba mikarama mamefy. Raha raotina le fotoana mba hijanonjanona ny eto an-tanàna aloha zao mba vita fefy ny tanànako. Ve dada ty atokotany e? Rotsy koa. Taitra koa. Ty amboarin'ny dada? Mamefy ah. Fefena ty fa hitanao le olana ato amin'le olona ato makaty foana le alika dia manahirana be ery. Fa ohatry ny miozohozo be ange izy zany e? Miozohozo ahoana? Jereo zara raha mipetraka ange ty ry dada e? Jereo le pilehany ato ary tsy mitsofoka tsara, tsy miletika koa. Ianao koa dia tena nanahadreny ka. Ka ioka? Faly ny itsikera foana. Tsy mba manao akory nefa dia faly ny anakiana. Jereny dada ange ty e, reto pile anankiroa reto tokony adiana tsara dia atao lalina tsara aloha. Ka zao mihitsy io fa lasa aloha io rehefa ohatra atao lalina be. Mba metriketrika izy amin'izay. Fa rehefa ohatra io ataonao mafy be, izay mahatonga ny refefy reny mirodana. Jereo nge, jere raha misy ankizy milalao baolina tonga dia mirodana raha voadonany. Ngepaka fotsiny dia miverina indray rehefa avy eo. Sady dada ohatrany tsy mamantsika akory. Jere tonga dia menjera ho azy fotsiny tony. Zinona moa ny andaniana vola amin'izay fantsika fa dia efa tadiny nataoko. Tena ratsy be kosa moa zao ry dada. Tsy ratsy zany re zao ry rotsy a. Zao tsy zatra. Tsy mahafapo kosa aloha zao e. Mahamenatr'olona be. Ianao ve dia tsy menatra hoe raim-pianakaviana nanangana zao zavatra zao na ankizy kely ary ve ry dada? Jere mampime be. Ary sao dia izay tokoa ary mahatonga le olona izay mandalo miherikerika mijery aho sady mokomoko. Tena tsy mety hoa. Sy efa izy io e. Aleo piko dada fa tena tsy mety kosa zao e. Na ty ana tokony refesina tsara dia mba mitovy ny avon'le fefy azony dada. Hoe ty nge io tsofa io e. Ty zao mila angalana kely ty. Sao dia mamaratra eo ry rotsy. Maratra amin'ny ahoana e. Fa nga hainao mahay mitana tsofa e. Ohatray, tony nge ry dada ny ampiasaina any ampianarana isan'andro e. Tena mba mahampiaika koa ty ianao ka. Hitanao mitovy tatana tsara ny avony fa tsy teo ambony ambany mampime be. Ka efa saikana tsofa ihany aho teo fa osoko ety no haingana dia efa nataoko an'izay mba haingana azoko. Mba manao zavatra tsara rery dada. Ao aleteo tsara le lavaka antsofoantsika an'le pile. Zay mety ve lapelina ny ampiasainao ato e. Zay mahatonga ny lavaka io tsy mety lalina kay. Ao anaovako anazy hoe. Mipetraka tsara ry izy. Sao dia mba voatomboka ny tongotra e. Tsy maninona izany io e. Atao lalindalina tsara ohatran'izao. Zay, ao tsy fohy amin'izay nge. Zay tokoa. Tantata.
dia aiza ny totonanyity mba ho mafy tsara fototra totoana ohatray mila tapatapa biriky na vatona izy dada atao ato e Senao koa totona amin'io dia mafy tsy tsara manazava tsarako endraso ary loha hitady za ve dia tsy ianao e haiko re zany ao ambadimbadika ny trano ao angamba ny feno mba enjana koa nga daty ty lehilahy nefa tena tsy mahay zavatra mihitsy tena mahamenatr'olona reto ary le izy ao ararao ato araraka ahoana ararao ary dada dia totoko amin'ity atao anatin'le lavaka zany alefasy daholo eny zavatra ngeza be to ve ho tafiditra ato ry rosa alefasy fa totona e zao ao hitanao may zavatra mihitsy ty zanako ty tena nahazay ianao ka dadako fa ianao mila mba mianatra zavatra fa tena mamenatr'olona memezan'ny olona efa be reny vita zay ny ananany zanaka tena maditra ny ankizy ankehitriny ry mama fa ahoana anambady hono ny rotsoko tsy azoko mihitsy koa za miteny lahy zany kolona vo 420 taona dia anambady aninona sady miasa mihitsy ny lohako io fa nga be voka ko endry zany ny zanako ako hoe ahoana tsy azoko e tsy zaranao azy izy mandeha amin'ny ara-dalàna fa tsy manao fiainana hafa ny velany ihany zany ingeny matitra e endry mama koa zany fa zao aloha e manao an'izany resa-behivavy zany zareo dia eo ve zany asa tsy eo azonao aloha ve ny dika le hoe resa-behivavy ka zay tsy fahazoko azy zay mihitsy no anontaniako vehivavy rery zany ny eo tsy izany ka fifanakaloza-kevitry ny samy ray aman-dreny andinihana n'le raharaha kay ve dia afaka manatrika eo zany amin'io tsy maintsy eo ny ray aman-dreny roa totako hoana ianao ny tsy ho eo fa zao tokoa ary mama tamin'ny anaina nambady reny dia inona daholo le zavatra ilaina tsisy fantatrao mihitsy any hoe izy zany ka hoe mila kopia ve certificat de résidence certificat de célibat any amin'ny fisoratana any amin'ny commune ny mila zany fa tsy amin'ny resaky ny ray aman-dreny dia tsy mila maka fifindramonina zany fifindramonina atao inona ry se ka izy ve tsy tonga dia hifindrany amin'ny vatany tsisy an'izany ho dia iza daholo ary ny tokony ho asaina asaina amin'inona amin'ilay mariazy amin'izay fionana voalohan'izay ry mama mandreraka mihitsy se tika ray aman-dreny ihany ho fa mbola tsy mila n'izany rehetrarehetra zany zay fa saika hanao commande na invitationko dia mila mahandro sakafo zany ianay mila manomana kosa nareo ko mivahiny ve ho jerijerena amin'izao fotsiny fa iza ny manatona zay sa izy nareo ny vehivavy miandry fotsiny nareo fa tsy hoe nareo indray ny andeha anatona any dia iza zany no miatoka ny sakafo amin'izany ko nareo koa iza indray dia tokony ho tsinoneo zany no vodondromaninay amin'izany andriamanitro tsisy fantatry le kely tia mihitsy anie le zavatra aiza koa nareo izy vehivavy anomana vodiondro zany lehilahy no nomana an'izany sady mbola tsy amin'io fotoana io zany fa hipiry metona zany izy ity ry mama nga tsy to dia vitany eo daholo ny soratra mariazy sisa angamba miandry kely efa hoe mbola diniky ny ray aman-dreny aloha io dia vita izay vao mifandinika an'izany rehetrarehetra zany fa fifankafantaranareo ray aman-dreny roa tota fotsiny atao amin'io fotoana io zay vao azoko ny aina ry mama za eto efa boda ny lohako hoe inona natao amin'izanyko fa zay aloha fa andeha ody dia mba ila zao izay vaovao tapaka anareo tany ary za eny ry mama niniko lasa daholo mihitsy ny mpiasa rehetra vao resaka kely aminao ary Fabrice eny tale ny antony tsy hoe zavatra ratsy aloha fa aza mangovitra efa matahotra hoe sao dia misy zavatra tsy milamina mandray ny asako
tena mifanohatra amin'izay mihitsy. Natsikaritra izay fa tsara fiasa ianao ary mahay ny asanao mihitsy aza fa tsy vitany hoe tsara fiasa fotsiny. Saotra betsaka Talia. Aza dia mandoka moa fa izay tokony ataoko ihany neny ataoko e. Ka mba ilaina ihany ny milaza ny zavatra tsara rehefa hoe tsara ny natao dia mba tenenina le tsara vitan'le olona. Tsy hoe ny ratsy nataony foana akory no ampahafantarina azy. Fa rehefa mba misy tsara dia tenenina koa ny tsara. Ka lazaiko anao fa ny client rehetrarehetra zany dia tena manao retour aty aminay mihitsy fa afa-po, tena afa-po amin'ny tolotra izay omenao an'zareo. Ka inona indray moa no teneninay akoatr'izany fa dia faly tena faly koa izay. Dia misy marika mihitsy le izy. Misy prime omenanao. Zany ve Talia? Tena misaotra betsaka. 15% ny karamanao le izy. Makasitraka Talia. Sitako izay ambara fa dia tena koa moa tsy dia mahay miresaka e. Dia misaotra e. Nga moa zany dia ilaina fahaizana miresaka. Fa roa manarak'izay miova posta kely ianao. Tsy miasa eto intsony zany fa makany amin'ny faritra sa? Tsy izay le tiako tenenina. Fa tsy manao an'io asanao io intsony ianao fa assistant-ko ianao zany manomboka izao. Marina ve zany Talia? Eno ianao no hitako fa mahavita le izy satria mahay tsara le asanao ianao sady olona mahatoky ato anatin'ny orinasantsika. Ahitady olona aiza indray moa fa tonga dia ianao no fidinay. Dia ahoana sy ahoana ny resaka formation sasisany amin'izany Talia satria asa samy hafa anery ao. Tsy mifanalavitra amin'le fataonao io ihany inge no toerana omenanao e. Marina kokoa zany dia hoe misondrotra voninahitra ianao, misondrotra toerana atao amin'ny orinasantsika. Tsy sekretera intsony ianao zany. Makasitraka Talia. Falsahirana ihany eto hoe vitako ve zany asa zany sa manao ahoana fa tokony efa nomena anareo fa ezaka foana e. Zay ny andrasana aminao zay. Raha vonina ianao dia vitanao le izy fa rehefa tsy vonina ianao tsy vita le izy. Vonina tompoko. Makasitraka anao koa amin'izany ary azo tenenina zany hoe ianao mihitsy ange zany ny DG an'ity orinasantsika ity e. Azo tenenina zany na dia tsy mbola tena zay ary aloha le izy. Dia manomboka aroviana zany no miovan'izay posta zay. Mpahafantarina anao eo ihany fa ato ary ho aseho sy ho tenenina eo mason'ny mpiasa rehetrarehetra zay satria tsy mety mantsy raha atao akinafinafina any fotsiny zany zavatra zany. Tsy maintsy ampahafantarina amin'ny mpiasa rehetra. Misy manko efa ela ny asana tato ane no mihoatra amiko e. Ka na ela ary moa arakaraky ny fitondran-tena sy ny fomba fiasa ihany io fa rehefa ela ny asana izy ka tsy milamina ny zavatra ataony dia ao amin'io postan'io foana izy. Mba tsy tenenako hoe mety ho voaroka aza. Rehefa eo ihany ianao Talia dia saika andalo any aminao ihany mba hiresaka kely mba akakon'izay kely fa manomana an'le raharahany zanako. Tsy maninona mihitsy firy andro ny ilainao? Raha mba mahazo herinandro ve aho moa? Tsy maninona zany fa omeko malalaka mihitsy ianao. Viana le raharahan'le zanakao? Mbola mandinidinika kely zay fa mety amin'ny volana ambony io le izy. Fa zany hoe miteny melo fotsiny mba isy amin'izay mba tsy sahirana le eo am-toerako e. Mba mandeha foana ny asa manko. Tena malala baraka mihitsy ianao Amin'inona? Inona zany nalehanao tany amin'ny ray aman-dreny Mateo tany anontany an'izany vodiondry zany? Dinidinika fanambadiana zaniko. Tsara mba mahafantatra antsika hoe mba ohatrinona ny ataony eoko. Tsy fahalalam-pomba anie zany Faby e. Lehilahy tsy hisy saina mihitsy ity. Za manontany indray zany tsy hisy saina fa ianao mipetraka ato an-trano misy saina. Malala baraka ho aho zany teza koa mbola nisy ray aman-dreny vehivavy anontany vodiondry zany. Zoako zaniko, ny zanako vaviko. Tsy mba malala menatra mihitsy tony.
Tena ianao raha tsy mahay nininina mihitsy izy zavatra hainao mihitsy ny eto ambony tany ity. Mihinan-kanina ihany ny hainao. Raha dia manao an'izany re Chantal. Rehefa misy zavatra tsy hainao ohatr'izany dia mba manontanialo. Mba vadina Tsy avy ihany dia anie. misolatsolana ohatr'izany any an-tran'olona manala baraka. Mezany olona fotsiny hono ianao tany. Raisako. Izany no teny rotsika. Manala baraka. Trondreny tsy lehilahy lehibe ireny. Voninahitrytrika no narovako tany. Fanalam-baraka raha angatiny dikan'izany. Tsy mahalala menatra. Hatraina tany tsy mbola nisy an'izany hoe tamin'ny vodondra ohatry inona vodondra ataonareo. Ka mba ahafahako manampy azo. Fa ty ve adaly e? Zavatra tokony ataony izany ko ampiana amin'inona izy? Sady nga tsy tadidinao tamin'ny mariazintsika nga nisy nanao an'izany tany aminareo? Ko efa mandroso zaoko. Tena manala baraka mihitsy. Ary aok'izay moa ty gidragidra ty. Rehefa mba tsy dia hajanony fa tena mana fotoana. Tena marina e. Eny re a. Dia inona koa zao izany hoe enao tsy hitantanany roto izany inona? Inona zany ny olana amin'izany inona? Tsy azoko mihitsy ianao. Vendra Olona efa saina lehibe na iny ena. Avy aloha izy andeha reriko tantanina ahoana. Fa rehefa mary azy tsy maintsy tantanany dadany zanaka vavy e. Tony ary taizany nianatra. Trao mbola tsy nanatrika mary azy hatr'izay nenany. Inona ny diran'ny fianarana amin'izany talina? Tsy hay hoe firy amin'ny man ny ala nianatra. Izany avy dia tsy hay. Tsy resaka betsaka e. Mahafantatra moa za. Za no ambanimbanianao eo. Nandraraiko an'izany efa fantako hatran'ny ela ianao. Ianao ohatrany tsy mahay fa tsy migidragidra atao trano ato. Ka ianao ny lehilahy vendrana indrindra hitako hatr'izay nenako. Vendranako ny Tsy mahay tiavina. nininona mihitsy izany nanam-po. Ianao tsy naray lamba vao nahitako eo Izay miberesaka zavatra eo. rehetra tao ohatr'izao daholo. Tsisy zava-pantatra ny tena izany tena hoe midororo. Nendrina be manala baraka Zay fotsiny. ianao mihitsy ny tsy mandray andraikitrako ny olona mandray andraikitra indray ny tosi. Ka andraikitra any amin'ny tsiziny ianao e. Eny e, ao fa angina e. Tafiditra mihitsy ahy nanambady antony. Fa inona mihitsy zany ny tena fahadisoako e. Dia mbola tsy fantatrao ihany hatramin'izao. Tianao tsy mahay ninininy ty. Mba mana fotoana nge izany e. Aiza raha ngako hatramin'ny manolo ampola manao inona sy inona anakaramana olona daholo. Nefa mba lehilahy ohatr'izao ihany. Rehefa tsy hay dia tsy hay raha Tsy matoa. ampiasana mihitsy ho atidoha fa sa inona nga ny atao ao. Fitera-tsatroka fotsiny lohany tony. Eny e. Mba fantatrao matsy ry malala. Izany foana ny averiny eo. Dia leo zany ianao. Fa mitady ho leo mihitsy aho io. Sy ianao milaza hoe tafiditra dia mbola tsy midy ilay varavarana nidiranao io ko. Raha hivoaka indray ianao zany. Ka za mandefitra rangatia. Averinao raha te handeha moa tsy efa ela ny lasa. Zany tena mandefitra e. Izany ny atao hoe fanambadiana aretana eo mandrapahafaty. Mazaka anao ve raha ianao no ataoko ohatr'izao. Zany tena mandefitra ato tokantrano ato. Ka inona ny anaovanao anazy izao ry inona ome raison anankiray aho inona? Ka Inona rehefa- tsy haiko ato inona? Rehefa tsy haiko ilay izy dia tsy haiko fa tsy forsenao Na a. vitako daholo ny zavatra rehetrarehetra na asan-dehilahy na asan-behivavy. Ampahafantariko anao fa izany lehilahy izany tokony ho izy mahay ny zavatra rehetrarehetra. Fa sao dia heverinao fa Andriamanitra tsisy ary. inona. Andriamanitra no mahay zavatra rehetra. Izany rangany atao hoe lehilahin'olona rehetrarehetra eny moa. Tsy irirehetra ohatry ny ninona ianao mahita vadin'olona ary toniko eo ambody telo eo foana vao hatrany ampiasana dia eo. Mety. Fo maraina dia mihinan-kanina dia lasa. Mieritrereta ianao Chantal. Inona? Efa tady hijangajanga ianao zany. Vadin'olona ny tsy iriritana. Ny any tena ato tsy hitako nefa ny mahakarakara. Inona ny zavatra mbola tsy hanananao ato inona? Karakara. Dia tena sahanao hoe miteny an'izany hoe voakarakara hoe izay ato. Dia sahanao hoe miteny fa mijaly ianao ary. Inona mampijaly ianao? Ataoko daholo vonjeko daholo babay sy lovohatra. Ny ianao zany foana, fantsika kelina porta rideau io ny tsy voafantsika dia zany dia mampijaly Ka ianao. asan-dehilahy izany ko. Efa nangalako olona anao azy dia ianao Tovy mbola any mila olona tsy vanina ihany. manambady ihany ty. Anaramana olona aby ty zavatra rehetrarehetra ty. Tsara be izany voninkazo ny mama Mathieu izany. Yes, Zaki tena tia mikarakara voninkazo be mihitsy e. Dia ianao daholo izany namboly andreo. Ie, Tena tsara be. mety ny akira amin'ireny le fotsifotsy paritadritaka kely ireny ho entindria mariazy e.
Za vao nieritreritra an'izany mihitsy hoe mety ingety atao bouquet de fleur amin'io andreo. Tena tsara be io. Na hitady ary tsika tsy ahita tsara be ohatreto. Sady ny bouquet naturel neky lafo be. Efa izany mihitsy izao ny lamaody. Fa andry ihany aloha io fa rehefa tapa-kevitra indri dia efa ataontsika amin'ireo izany. Aleo andeha amin'ireo ry mama Mathieu. Ahoana milamina tsara. Efa kaikikaikiny e. Sady faly ny sahirany. Ny tena olana kely izao dadanay hono tsy tatana anahy amin'ilay mariazy. Fa ahoana ke? Izy hono tena tsy mahay an'izany, tsy mahazatra anazy hono izany ka nahazatra anazy izany tamin'ilay raharaha zokinay lahy. Neninay no ny tatana. Dia velona hoe izay foana ilay izy dia tsy mety mihitsy izy fa miziriziry be. Fa izany loka io ihany fa dadanareo ohatrany hoe hafahafa kely izany e. Maninona? Azafady aloha fa ohatrany hoe mampimeme kely hafahafa izany ny fihetsiketsiny madinidinika. Tsy karitrako ilay tamin'ny vodiondry iny. Izy aloha somary hafa kely e. Fa iny mihitsy izy iny. Dia inona izy izany no atao amin'izany? Izay izao vao neny mandresy lahatra anazy eo hoe ianao no manao an'izay fa tonga aloha dia naka option B ihany hoe sao dia mety raha dada Mathieu ny tatana anahy. Andrekako io. Zavatra mbola tsy nisy hatramin'izay neky izany e. Ka tena mbola tsisy ilay izy fa dadanay ne tena hafa kely e. Ny kamboty ray azy efa tsy fidy ny kiko. Nenazy rehefa hoe tsy mahazatra anazy dia tena tsy hanao an'io izy izay. Ko raha ampianarina izy e. Hoentina any am-piangonana mihitsy izy aloha dia manao exemple kely nareo hoe ohatr'izao ny fatao anazy. Ka menatra nge hono izy e. Andriamanitro. Lehilahy lehibe be iny ve aky dia menatra? Tena izay ny olana, menatra hono izy dia tsy vitan'ilay izy. Ny ray aman-dreny araka fahafinaretana azy izany hoe hitatana ny zanany vavo eny amin'ny alitara izany ko dadanareo koa ohatry ny hafahafa be izany ki e. Fa mba resao ihany moa dada Mathieu e, mba hiomana izy. Tsy aleo ve aky zokonareo lahy na rehefa tsy mety zokonareo lahy dia any amin'ny fianakavianareo indry mitady. Fa tena mampime be izany hoe ny rafozan-dahy indrindra iny ndeha hitatana indry. Izany ve? Ie, tsy mety izany. Aleo ary fa resahako neny e. Dia izay ihany ny olana, tsisy ankoatr'izay? Tsisy ka. Eny ary, miperatra efa milamina tsara? Ie, efa milamina. Dadanay no manao anazy ihany. Hay. Dia ahoana kiry rotsy a? Vonona tsara izany anambady a? Ie, vonona tsara. Dia tsy malahelo an'neny. Dia ahoana aloha ny trano ivatanana any ve fa milamina e? Hitandry, raha vao vita manko mariazy rapitso dia tonga nareo dia mivantana any fa tsy mahazo miverimerina aty intsony aloha mandritra ny herinandro, izay ny fomba. Efa milamina ihany ka, efa nampidirina tamin'ny zoma daholo ilay entana. Dia ny akanjo indry ny entana izay ilaina rehetrarehetra. Tsy misy hoe adiniko aty ny kiraroko dia hiverenana aty. Tsy azo atao izany fa fady. Efa milamina ka, ny ambokambony entana atao amin'ny chambre koa sisa no verifie kely rehefa avy eo. Ary rehefa hanao volo amin'ny firy ny tonga? Amin'ny 10 sy ilay paka sara ny tonga eo. Mila mifoha maraindraina izany a. Sy réveil ihany ny telefona dia tsy tafafo ao. Mba asio koa no nendrineny. Ny anahy efa misy ka zary nga hita torky. Dadanareo koa ity mbola tsy tonga ihany ohatran'ny mampanahy. Hita hoa fa iza ihany ary. Loloha atsoina kely ohatran'ny tsy mahatoko lolo izy izany. Atsoa kely mihitsy loka. Allô? Faiza ianao? Hay ve ainganary? Efa tamony. Fa le mpanefo koa aloha dia tena manaonao foana. Miandro ora farany very nga vao vitaina ny komandin'olona. Mampanika be mihitsy. Za zao le raisiny daholo izay komandy misy rehetrarehetra dia ny anao indray ny tratra farany. Tsy tiako mihitsy. Nareo mianaka? Vita.
vita e ao jerena ika rontsa ary manina atao manjetonjeto ka ao e ty zany le boatiny eka efa nasiako boaty tsara be mihitsy kafaky aloha arako neny efa nidodosako mihitsy le mpanefy atao vaingana fa ilaina maika ao aty fa zaniko zalako tsy matitra mihitsy malalaka be ngeny anary dady e ary aizany en'le lehilahy ray re any rotsy de ray any mateo anakiroa le reny maninona tsara hoe le faby mba asy fanajana moa fa ianao de manamaivana ihany zaza mefa sahirana ry ny tototo amin'ny tena voaliny zao matotra namboatra ve an'io hoe amin'ny mateo ny ray amin'reto eno a de fa maninona nasiana vatony sy nasiana haingony daholy inona zany ny olana amin'ireny fa ty hoe lehilahy daly zao hoe de tsy olana peratra ambehivavy zao ahoana ny anaovan'ny lehilahy an'ity savadika fotsiny re atao ambany le vaty rehefa zay ny olana amin'izao ora farany zao hoe mbola zao ihany io ndray ianao a sady nazany any ery dada tsy atonina mateo zany ty ny tanany any angeza be le izy a malalaka aminahy fa ty tsy tafiditra any satria mitovy izy anakiroa samy tsisy tafiditra zany de atao ahoana zany ve nefa ne zalanaka refo tana kay tokoa moa ny tanako no nataoko refo niny hitanao makondrana anao tananao indray ny refesina ka na za koa zany hoe tsy tonga sainy aiza ny refo zalahy de natolotrako ny tanako ka na zay koa araka moa zany tokony namerefy any dada fa tena efa sahirana be tamin'le akanjo sy le sakafo koa de adino sy tsy maninona re io rotsy a tsy maninona hoana e ia nijery an'io eny ambony eny fa lamindamina fotsiny anareo de ahoana paka ry sary be da be ve tsy ahita hoe mitsorofaka fotsiny le izy teneno zalahy hoe azalaina sary hoe rehefa manolotra peratra anao tena Ohatra tsy hoe masasaina mihitsy sady efa manao faux-pas no mbola mora miraina ihany le izy hita oazy de ahoana io ty kosa aloha tsy vita ny zalahy androany tsono mirektifie an'ity e zavatra ilaina raha-pitso marainako fa zao mety aza malahelo rotsy a fa andeha maraina ako a Aiza indray? hoeny etsena hijery Anino? an'le hors double reny ro de ty akelezina miadana any de rehefa vita de omenanareo roa ihany andro tokana amin'ny andron-janako io hoe rangahy ty de zany ny anaovany tsy asianao valeur mihitsy le izy de raha Nany- manahaka an'izay ny tokantranonireo de ahoana tsisy idirany re zany a na ohatra hoe raha mba mety nareo mianaka fa kay moa tsy mety sao de lasa tanako eo ihany lizoko tena tsy afaka amin'izany tsony a amin'ny dimy maraina de efa ho avy eo zao mpanao volo de iafiafy eo amin'io any aloha zany e de ahoana ty ry nena tsy hitako tsonkia tena mariny de efa tsy maintsy efifina amin'ity zaniko ny na zao ty a jereo mba mitsofoka kely de malalaka be ty fa ne mateo nge zany eto aloha ety ty de hikaso e kay kosa zany mba tafiditra kely aniko dada kosa rangasa manany any tso fa tena efa manimba zavatra betsiriny ty nge tena zava-dehibe mampalahelo le zaza fona zanako fa miafy kely fotsiny nareo nefa vao vita amin'ny mariazy de amboaritsika io a fendran'izay ray tsisy laivana azy mety de tena andeha ve kindry rotsy ilozandry eto zany aza malahelo mory nefa zange eto ihany e ka le hijanona rery araka amin'ny dadanareo atika izy andraina ny ampy amin'ny raharaha tonga ty re tena za very azanako ndry mahafatifaty ery ndry ty ohatra ny anjely kely mba mivoaka tsara ve le boky lato arinato ie tsara le roby koa ary e tena nahay le mpanjaitra ke tena tsara kely sa tonga de mipetraka tena tsara ke Orisy mianaka ahoana mama efa reo tonga reo tokotany reo le olona loza efa ihany tobila io zao mama Mateo io mivoaka io efa tafemana ve dady e dada inona fa izy ary lasa mivoaka any de mbola tsy tonga hatramin'izao mantro tena mariny fa lasaiza ka tsy haiko fa mivoaka vao maraina be teo izy de mbola tsy miveriny alao fa ilozana any fa mahandrebireby koa ka mba tsy tsisy iandry azy zany io ny olona iny ka ny olona zao lera tonga de eo de vonona fa baraka amindreo olona reo eo marina de izy zany ny tatananahy ao fa hitedavako lehilahy tatana eo ndry fa za miasa saina azy zany
Dada kosa rangahy tena tsy mety. Otry aza mitomany aloha rotsy a. Inona ary ty jere rava daholo indray maquillage. Andre kaky eo. Or madama aloha mba areo touché kely ty fa jere raraka daholo le mascara. Aza mitomany ki rotsy a. Mangina ho aza ny zanako izany. Neny ange any. Mangina fa jere simba daholo ny tarehanao. Tena fafao mihitsy aloha dia aleo reo touché indray mpandeha. Lalana kely aloha. Andriamanitra. Fa misy inona ato? Inona ty mampitomany? Fa taizy ty. Ino peratra ao zanako? Siro mezira tsara iny. Manina zao raha tsy nohontsony fa tany dia tany. Mampitaitaina matsaravina fotsiny. Ka hita fa mampalahelo le zaza dia manikaroka vahaolana vao maraina ako. Peratra tsara no volamena iny. Sady efa tsy nasiako vato intsony raha izay problème manareo. Saotra betsaka dada. Ary aizy akanjo e. Akanjo inona e? Tsy hanao akanjo zany sa zao no entina mandeha makaly? Ka raha izay moa mety aminao. Atao matotra koa Sady moron-tany. izay koa tsy andry anao efa fandeha zay a. Ndao le olona andeha. Ndao. Fa aiza nasianao azy aizy e? Dia davo. Maty a. Dia akanjo tsy mipasoka zany no nataonao ao. Samy mikarakara ny tena ny rangahy a. Anaovako any rangaha fa tsorana izany e. Endraso a. Iny rangahy iny dia tena ohatr'izao foana ny toetrany hatramin'izay nahalalako azy. Mety misy zavatra tsy milamina angamba matoa izy mikora taba be ohatr'izao e. Fomban-javatra ihany re zao rehefa misy manao raharaha e. Zany zao ny feony zany mivanavana zany. Fa inona tsy milamina ao e? Mbola misy tsy mety matoa manao an'izany izy. Mampalahelo aho le zanako lahy. Fiditra mihitsy. Rangahy domadoma be hafahafa be ry. Zao ve rangahy mbola tsy miakanjo ihany. Mipaka-panambady efa tonga. Izy zay vao miazakazaka avany. Fa taiza zany izy iny e? Tany an-tsena e. Zao mbola mahita hoe makany an-tsena ihany. Inona rangahy mbola alehany an-tsena? Olona midorororotra. Zanako any iny. Fa ianao ve le mamany fakay ve? Azafady re madama. Tena azafady fa ianao akoho tsy fantatro mihitsy fa lasa niova be. Ianao ve le bebe androtsy? Ie. Tena azafady re fa allo zafahafa baraka maro. Rotsy fa menatr'olona. Mamandeha moramora re manaraka feokira tsara. Aty amiko aby mason'olona. Zao ihany nefa teneniko hoe tsy tianao an'ity. Hey, jereny dropiko. Moramora. Sy nenao jerenao angany akanjoko miforiporitra be ohatran'ireny terahany saka reny. Jere vao hitsakanao ny akanjoko. Reninao tsy miraharaha mihitsy. Izy ry ohatran'ny vazaha be ry. Marina raha tsy ohatran'ireny hoe soferanareo reny no tena. Angakaingana moa e. Salama dolo. Salama datoa. Tata mandeha tsotra Salama fotsiny e. fa tsy miarabola zany. Satra betsaka e. Salama. Salama e. Ka le olona ve miaraba tsy ho valiko fenao koa. Andriamanitra mamenatra mihitsy nareo. La fomba. Kaingana e. Ary inona ty mbola mampijajirika mipetraha efa reo ny seza. Mipetraha. Miverina amin'izay ianao fa seza Mathieu io. Ahoana? Miverina makery amin'eny amin'izay ianao. Marina mafy raha mba vita amako vaky any. Andana moa data ve fa ireny arindrendry Mathieu. Mba mifanisiketo moa e. Place Mathieu hoa eo. Dao mba atero ah. Mba marina mafy raha mba amako vaky rery an'iny. Mba miaraka moa e. Andana moa data ikana. Lety e. Oi! Inona koa ary tao zavatra malama be itony. Maty alamboso. Salama tompoko. Tena malama be ty ana ty. Tsy raninona ka.
ao mikisakisana raha matoa. Efatra ty am-piangonana aby mbola misamby balala. Nahazo firy zany teo. Zay dia tsy mba niraisana akory ny olona. Izany anala-baraka tena aminao io. Tokony tsy teto akaiko ary ianao no mipetraka. Ramatoa, tsy mba mangorakolona mihitsy. Maharary aby izany ny valanako. Fa inona izany nanaovana n'itony zavatra menamena be itony? Mampizera fotsiny. Marenina fa fotoana efa manomboka. Fa tsy azo kely ao Fabia. Ahoana? Toa be olona be ato izany fa fety inona mariny ty fety ty. Andao fotsiny moa fa zabe fanontaniana. Hatr'izay tsy izy fety tapitapika eo toa hoe fety. Sady ny olona toa ny haingo be aby afa-baraka. Tsoka samy miaingo tsika io. Ny azy ireto hipoziko. Za ve nanapo hoe fety be ohatr'izao. Ka zany efa nitenenao fenao tsy mivaky loha e, tsy mihainao mihitsy. Ianao tsy manazava tsara ako hoe zavatra mihaja le izy fa dia fety fotsiny. Sady ratsy ve zao akanjonao zao toko mba tsara ihany. Ka tsy tokony ho zao raha le pozin'le olona. Efa aty zao fa za mimenimeniny ao. Salama Tale. Tale amin'ny ahoana ianao zao ny taleko. Manao ny madama. Salama to. Manaja anareo mivady. Aiza ho aiza moa le toeranay zany zafady. Ery amin'ny aloha indrindra ery nareo roa. Mandroso ary. Sotra tompoka. Akorinao izay. Zao efa adroadrony olona tale ny avendranana angamba izany. Mbola angina ihany io vavanao mipetsipetsona io fa mandrasa kely e. Tsy te hahita indray hoe zavatra hitrangy eto mba mipetra tsara. Mba manaova kalmo ohatran'ny olona rehetra. Ianao ve moa tsy izany foana? Eo kitaitaitra eo sady azo devant be rina koa no mahazo an'le rangaha teo iny. Olona ohatr'izao ve ny ampiakarina devant? Ino ny deseanay raha tsy fantatrao? Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy. Araka ny fotoanan'ny fanomezantsika dia isy fiovaam-penitra lehibe ato amin'ny toeram-piasana manomboka androany. Dia tsy inona kory izany fa ny fanomezana ny toeran'ny assistant-ny DG an'izao orinasa izao, An'Andriamatoa Fabrice. Tehaka mafy tsika. Mitsanana ianao Andriamatoa. Asio tehaka indray mandeha ho azy e. Ia, izy no talehan'ity orinasa ity zany manomboka androany. Za eo ihany tompony fa izy no mpitantana voalohany. Maso mandidy eo anivon'ity orinasa ity. Ny antony dia tsotra, efa taona maro zay no nifanerasera teto amin'ity orinasa ity. Ary ataoko fanahy anareo reo ary mahatakatra sy mahafantatra an'izany koa fa izy dia lehilahy mahay ary mahafehy tsara ny asa izay ataony, ary olona tena azo itokisana, manana fahendrena feno. Ka tehaka indray mandeha tsika ho azy. Ka ny teniko eo anatrehanareo mpiasa rehetrarehetra ireo misy amanjatony maro nareo reo. Taddio tsara fa raha tsy manaja azy nareo, raha tsy manaiky azy nareo dia tahaka ny tsy manaiky anay ihany koa. Noho izany mety hiara amin'ny fandroana avy hatrany mihitsy nareo. Ka todika aminao Andriamatoa. Ataoko fa zava-dehibe zao toeran'izao noho izany mino aho fa tsy andraraka ilomby andoha ianao ary voninahitra tsobika ka ho atao ampatambara, fa dia anaja tokoa an'izao fanombotam-boninahitra natao anao androany izao eto anivon'ity orinasa antsika ity. Ka dia matoky anao zahay fa ho isan'izay tondra avo an'izao orinasa izao ianao. Matotra. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy dia misaotra ny Andriamatoa DG name fitenenana dia nametraka ihany koa amin'izao toerana
sarotra sady andronana didy zao. Eto aho dia manome toky fa anao izay tratrany heriko a mba ho fampandrosoana ity orinasantsika ty. Todika aminareo mpiara-miasa rehetra izay efa mifankalala tokoa sika hatrizay miara-miasa teto foana. Tadio fa rehefa asa ny atsika dia asa. Marina fa hoe zany eto a fa tsy mialitsika amin'ny slogan izay efa napetraka IDG hoe miasa miaraka, miasa tsara. Na raha misy zavatra tsy mifanaraka amin'izany dia tsy maintsy mandray andraikitra ny tenako a. Raha izany aza nefa ny tsy maintsy misy foana mifampiresahana eo amintsika. Engany mba hafinaritra foana ny fiarahantsika eto. Sotra tompoko. Zavatra mba ho teneniko angamba dia firariana maleova mahalasana dia araka ny teneniko teo hoe aza mandraraka ilombe-andoha. Manarak'izay misaotra sy mankasitraka anao koa madama satria misy ilay fitenenana hoe ny azo ny vaniko lakana dia ny tanina ny riny ny tsara. Matoa tonga amin'izao toeran'izao mivatinao dia inona tokoa fa ianao ny teo akaikiny ary vady manohana araka ilay fitenenana, nanoro hevitra, nanampy tamin'ny zavatra rehetra dia irariana mba ho lasa lavitra ny tokantranonareo. Sotra betsaka Monsieur DG. Sotra betsaka tokony omenanao fa ezaka anomeny tsara indrindra trano ho an'ny orinasantsika mba androso kokoa mihoatra noho izao ary izy. Dia ianao koa dia tena mitoka an'ilay vadiko a dia ka marina izany koa. Zay fa dia ataovy izay mety ary aloha fa tonga tia ny fety. Sotra DG. betsaka Miala kely ary. Eny aza. Izany hono raha matoa. dia mifona lestalea. Ny tsy fantatrao fotsiny anie, marina fa manana ny faiblesse koa tsy taka ny lehilahy rehetra hoe tsy mahay ny raharaha ao an-tokantrano sisisa fa mba manana amin'ny point fort koa. Sady ianao koa anie mba misy ho tsikerana raha hitsikera e. Fa aleoko mangina. Marina izany. Tena tsy napoziko. Fantatrao amin'izay zany a. Oka moa. Inoko fa misy vadisoana ho anahy ihany reny fa manome toky anao ihany koa fa ezaka hianatra izay mba zavatra kely mba afanao ny lehilahy reny ny teny fa tsy dia hoe niasa foana. Sobika sa fatambary nandrenisana ny tahiry, solofo, domoina, saondra, eva ary aina.